Tsy azo kely ny mety fikasana fanongana fanjakana eto Madagasikara hoy ny sekretera fanjakana amin'ny adidy ny zandarimariam-pirenena manoloana ny fitakiana samihafa misy amin'izao fotoana izao. Tsy maintsy miditra ao an-tsehatra noho izany mpitandro filaminana manoloana izany tsy raha ny anambarany SEG. Efa tarazo hatramin'ny repoblika voalohany fanotrana misy eto Madagasikara hoy ny vovonana politika vaovao ivondronana ireo mpanao politika. Mpandraharaha olom-boafidy ary olon-tsotra tsy nisy ny navahany olana ny fanotrana vao maika aza mialalina antrany ny fanotranyny Madagasikara. Miarama tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao anaraka ny vaovao ohatra amin'ny farany eto amin'ny TV Plus Madagasikara miarabanao ihany koa sandatra. Miarabanao Abraham Marazafy, miaraba tompoko lasy tompoko vavy, manasanao ohatrany hanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Fa ireto avy ary ireo lohatenim-baovao tapany faharoa. Mbola faritra maro eto an-drenivohitra no misedra ny fatapahanjiro amin'izao fotoana izao ka mampitaraina ireo mponina indrindra izay miverina amin'ny seha-piariana miankina amin'ny herinaratra. Mampitombo avy roa hendy ny fatiantoka ireo seha-piariana miankina amin'ny herinaratra ny fatapahanjiro lavareny raha ny tatitra. Volamena misa folo no azon'ny Madagasikara ka roa tao amin'ny taranja judo ary valo tao amin'ny taranja fibatana fonjabi. Nahazo medaly alimo ihany koa i Madagasikara tamin'ireo sokajy roa ireo. Fahavitrana ary dia iroso ao anatin'ny votoatim-baovao isika. Tsy azo ekena ny mety fikasana fanongana mpanjakana eto Madagasikara hoy ny sekretera mpanjakana madidi ny zandarimariam-pirenena manoloana ny fitakiana samihafa misy amin'izao fotoana izao. Efa tarazo hatramin'ny repoblika voalohany fanotrana misy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao hoy ny vovonana politika vaovao ivondronany ireo mpanao politika. Mpandraharaha olom-boafidy ary olon-tsotra tsy nisy ny navahany olana ny fanotrana fa vao maika aza ny lalina ny fanotrany Madagasikara amin'izao raha namarana ity vovonana politika ity. Tafiditra anatin'ny fanajana ny zon'olombelona ny fisian'ny fitoniana politika eo amin'ny firenena raha ny fanazavana. Tsy azo ekena arak'izany ny fambolena endrika korotana iza mety hitarika amin'ny zavorovoro. Efa anjara ndraikitry ny mpitandro ny filaminana ny fiantoana ny fitoniana ka tsy maintsy miditra an-tsehatra izy ireo amin'izay tranga iana hitondra korontana hoy ny sekretera mpanjakana miadidy ny zandarimariam-pirenena. Fiteninareo foana hoe ira-pamoretana ny zandarmeria. Za nanafatra foana hoe aloha mifampiresaka anareo zay miteny an'izany a dia alohantsika hifampidinika hoe marina tokoa ve izany sa lainga. Fa raha jerentsika ny vokatra azo ny zandarmeria azo lazaina fa hoe misy ihany ny asa. Za tsy miteny hoe tonga lafatra, mbola betsaka ny atao. Ny asan'ny gendarmeria dia mazava be voalazan'ny lalàna io. Ny tanjony asa dia mba hiarovana ny andrim-panjakana izay olona nitantana an'izany ary olona nifidy an'izany ny olombelona izay tsika rehetrarehetra eny ary fa na ny mpangalatra ary arovana sy ny fananana mazava be iny ka tokony makany amin'izany dao nyrehetrehetra ary ny fandriam-pahalemana tsy asan'olona anankiray. Tsy asan'olona anankiray ianao le manao fanakianana io ve inona ny mba fandraisanao anjara sao dia ianao le mandrangitra sao dia ianao le mampirisika amin'ny ratsy fa samia mandray ny anjarany samia manao ny tokony ataony fa ny fandriam-pahalemana zany zavatra tsara amanajana ny zon'olombelona. Aza fangaro amin'ny zavatra hafa, aza mena loko akoriny ary fa samy teo daholo tsika rehetrarehetra. Anao boka tamin'ny andro ny filoratsiraka samy teo daholo sa nampiasa anay reto mandainga zay miteny hoe tsy nampiasa anay reto fa ny fampiasana anay kosa zany a mazava tsara manaraka ny lalàna. Tsy anaiky ny fikasana fanonganam-panjakana na amin'ny endrininy na amin'ny endrinina ny mpitandro ny filaminana raha ny fanazavana trany. Aza mitarika fanonganam-panjakana zany fa zay tsy anaiky an'izany zay tonga dia tsoroko ny anahy za tsy manaiky fanonganam-panjakana fa raha tsy tianareo ny olona mitondra fanjakana ampiasao ny rafitra demokratika, ampiasao ny assemblée, ampiasao ny ACC fa tsy andeha any an-dalana anao anakorotana ianao ny tia anongana fa misy sasany koa nge tsy tia anongana ka votre liberté s'arrête là où les autres commencent.
Mkasiki rotifa njipa lema nataka ni zavantranga tanya kazubede ni laza ni sekretera panzakan. Miadid ni zandalma ripirenena fatieke ni zani. Ajana maf ni fanenzia ni ropanorati araka ni asan ni ptanju ni filaminan. Eva tarazo cha mni republike voluan fa antana misi etu madagasiara mni zofto na uizo uni vufuna na politiki ya vovau. Ivindura ni reo pano politiki ni panjara ni ulbofidi ari ire ulzuta. Tinisnava ni ula ni fanchana na irupun na ni fandimi. Tunja ni fandimi na ire vofidi harakan demokrasi na ire ni tunja na njishan tete izamita politiki. Vofo maikia zami alalna achanti ni fanchana na demisi ire pekia da pejekin tuwa na samiafa az Madagaskar. Yadina mnizani ui achani ti vuvuna na politiki ya vovoiti tulkevchi ziru ni anuvana rafti etu Madagaskar. Sengi miengi amni hia fakan kevcha ini futun lua maritana izani tilara pa mena kus ni fanovana skondu pirenin iza etof tovana ifan psarana tuiran futun tihuan urup seja politike rani fana zavana achan fana dadini mamtina jemlulun mea kam tsarini omiga ranevton. Suvom zofitun jana izonu mieno anatan fasa irana na nivamoka malagazi uni aveam nivuvuna na politike vovau. Efa samy tondra ny trekefa ny avoka ireo mpitondra ny fandimby saingy ny fiovanan'ny faripiana ny Malagasy raha ny zava-misy azy dia vao maika miamahantra isika eto Madagasikara araka ny fanazavana tsy any amin'ny fomba fitantanana na ny politika ampiarana ny olana raha ny fahitany vovonana azy fa ny rafitra misy eto amin'ny firenena mihitsy mila fanovanany rafitra afana miroso amin'ny fampandrosoana mila atao mifanaraka amin'ny zava-misy amin'izao fotoana izao anefa izany ary miainga amin'ny fakakevitra eny fotiny. Zay zany mahita hoe misy problème structurel sao de hambatsy metsony ny structure inona ny rafitra tokony hitombrantsika ny firenentsika inona structure piarina tokony etony raha fiarahamonina ohatra hoana tokony hitombrantsika raha tena de fantrana marina atsika fa tsy fanometsiny fanometsiny lava io fanometsiny lava io tonga hatramin'le hoe midina an-dalambe tsy amena lalana zaray fa ny sasany amena lalana e. Za dia mamerina ireo fa ny régime polisy administrativa eratany io presque mitovy daholo rehefa régime polisy administrativa rehefa ny ordre public ny menacé dia tsy maintsy refuseny rehefa misy mampiahiany ny fandriam-pahalemana dia tsisy mpitondra fanjakana anomenao lalana zany misy idina an-dalambe. Sy laharam-pahamehana kosa ny fanaovana fikaonan-doham-pirenena raha hijanona amin'ny resaka politika fotsiny ataondreo mpanao politika fitaovana ny fampizarana toerana mantsy izany ka tsy hamany olana ny fantrany eto Madagasikara akory hoy hatrany vovonana politika vaovao. Mahakasika ny fifidianana kosa indray hiantoka ny fizotry ny fifidianana ara-potoana ny fahavitany fanavaozana tanteraka n'izy fifidianana ara-potoana hoy ny Italia kabinetra ny vomiera malotena misana ny fifidianana na ny seny. Mpiadidin'ny fifidianana na ny solotenany seneny anefa ny komity mpanisy safidy manomboka izao ny filohan'ny komity raha toka ny filoham-pokontany zany ny sanany izany teo aloha anisan'ny nampiahiany mpizaika nanatrika ny fihaonan-dony karakarain'ny seneny amin'ny fangaragarany lisy fifidianana ny filoham-pokontany araka ny fanazavana miantso ny mpanao politika sy ny firaisamonim-pirenena ny seneny anaramaso io komity mpanisy safidy io ary kiaro karaha mahita ny tsy fanarahan-dalàna fitiavana donisy ivrazata. Hanomboka ny volana oktobra 2024 ny fanavaozana tanteraka ny lisim-pifidianana izay ampiasaina hiatrehana ny fifidianana amin'ny taona 2024 tokony hifarana amin'ny volana jona 2024 ny lisitra. Ny komity mpanisampifidy no hiantoka ny fahatomombana ny lisitra ary manana zofeno hanara-maso azy ireo ny herivelony eto amin'ny firenena isoroana ny aia amin'ny mety ofisiny ny anarana miverina indroa na ny lahara karapanondro miverina indroa na ihany koa ny aiahy amin'ny alapato. Ny ao anatin'izany zany ny président fokontany a na ny lefindra toka tsy afaka izy a dia misy a natao hoe mpiadidy fifidianana agent électoral moa izy io ary io zany no solotenany senia eny anivony fokontany ary ny fahatelo ao anatin'ny komity mpanisampividy io a dia ny olona anankiray ny fokontany ao anatina fiarahamonim-pirenena mpiadidy fifidianana io natao hoe agent électoral io a no notendreny ny seni ho filohany io a selereu io izy zany no président-ny selereu fa tsy ny président fokontany intsony a araky ny teo aloha manana statut
na hoe manana toerana ho mpanaramaso ny atoko politika sy ny firaisamonim-pirenena hoe observateur zany amin'ny asa zay ataony io a komite mpanisa mpifidy io dia raha misy zany zavatra hitan'zareo fa tsy ara-dalàna ny fomba fanatanterahana n'zany fanisana mpifidy zany dia mahazo izy ireo mitondra ny fanamarinina ti amin'ny seni ny fahavitana misy mpifidianina dia miantoka ny fahavitana ara-potoana ny fizotry ny fifidianina ka voalohany amin'izany ny fampelezan-kevitra mifantoka amin'izany ny seni izay takiny ny lalàna ho asanyrahateo hoe ny tarehny kabinetra raha namaly ny kihana maro amin'izao izay miantso fifampiresahana aloha ho firosoana ny zotram-pifidianana ary io didim-panjakana io zany a no mahatonga ny seni mandray ny andraikitra manatanteraka azy ka io moa izay ny voalaza lalàna dia manatanteraka ny seni hoe ovana tanteraka nisy mpifidianana zany a mety misy mihevitra hoe tsy tokony mbola atao zany a fa ny lalàna efa mametraka an'izany eto amin'ny firenena hoe atao le refonte ny liste électorale ary seni manao azy dia manao ny anjara andraikiny fanadrify amin'izay ny seni a zay aloha dia tsy mijery na tokony atao na tsy tokony atao zo ny sasany a tsy dia miditra loatra amin'izay fomba fijerefa nandritry ny volana jolay sy ity volana aogositra ity dia miompana amin'ny fampafantarana ireo fomba rehetra voafatra anaovana izany fanavozana tanteraka ny fifidianana izany ny seni ary dia midina ny toerana manazava amin'ireo tompony ndraikitra voankasika izany toy ireo mpiantsehatra isatokony ary ny olom-pirenena fa anisan'ny fototry ny fifanolanana arahatany eto Madagasikara ny tsy fanatanterahany tompony tany fandrefesan-tany sy ny fananan-tany ary ny saritany rano nambarany mpiantsehatra eo amin'ireo lafiny ireo androany tsy mahafantatra ny refy sy ny faritry ny tany ny ankamaroan'ny malagasy lasa mamaritra fahatany fotsiny araka izany ka mitarika ireo fifandirana samihafa eo amin'ny samy tompony tany lasa fibodoina ahatany indray no ataon'izy ireo olana hafa ihany koa ny fahalalan'ny vahoaka tsy fahalalan'ny vahoaka indrindra ny any ambanivohitra ny tokony ataony ahafany miaro sy mamaritra araka ny tokony ho izy ny taniny ho fanampiana ny mponina amin'ireo dingana mila airandra dia misy ihany koa ny fampiratiana momba ny taon-tsaritany sy ny fananantany tanterahana eo Mahamasina hatramin'ny zoma 5 aogositra ho avy izao fanadidiny hianitra Ralasoa miaraka amin'ny sariny Omega Janev John efa mivoatra mifanaraka amin'ny teknôlôjia vaovao ny fandrefesan-tany sy ny fanaovana taon-tsaritany amin'izao efa maro ihany koa no mpandraharaha-miditra amin'ny osehatrio na eo aza ny fivoarana mbola vitsy amin'ny malagasy no manana finiavana handrefy sy hamaritra araka ny tokony ho izin'ny taniny manampisotraka ihany koa ny tsy fisian'ny fanavaozana antota-kevitra mikasika ny saritany eto Madagasikara efa 50 taonany maro antony mamaro ny alatra tany sy ny fifanolanana eo amin'ny ity sehatra ity maro dia maro a ny olana eo amin'ny fandrefesan-tany satria noho ny fisian'izay mpijerika izay a dia raha ntsika malala ny hoe mifanitsaka ny tanyny olona misy zavatra maro mifandraika amin'izay ny hoe miaritanyny olona satria tsy hita tsara la fandrefesan-tany natao teo aloha satria tsy manana an'la base de donné à jour tsika dia izay mihitsiny dia efa miteraka olana avy an-trano satria misy mbola mampiasa ny atotan-kevitra efa nananany efa tamin'ny taona efapolo taona lasa zay tsy mampiseho intsony ny réalité misy ankehitriny a betsaka ny antony mety mahatonga ny olana ara-tany a fa ao anatin'izay ny tsy fahalalan'ny olona ny tsy fananan'ny repère ihany koa raha ohatra mba samy manana ny saritany manazava daholo ny olona hoe eto ny fatra sarotra ho an'ny mpangalatra tany ny angalatra tany fa raha makany amin'ny sehatra mba nivoatra any zao tsika dia misy olona afaka tonga dia mibody fotsiny rehefa avy eo milaza hoe atreto ny anareo atreto anay dia avy eo moa ny madinika eny ihany efa mandeha ny fanavaozana ny antota-kevitra mikasika ny saritany amin'izao izahina ihany koa ny ampafantatra ny vahoaka ny tokony atao hiarovan'izy ireo ny taniny sy soroana amin'ireo fifanolanana ara-tany samihafa anisany mihitsy n'izay fampafantarana n'izay tombony amin'ny resaka saritany izay misy ekipa efa nomaninay a vonona indray ny olona rehetra manantonanto amin'ny standiny saritany anome fanazavana betsaka tena betsaka mikasika an'ireo fantaniana manitikitika ny olona rehetrarehetra eo amin'ny sehatra ny resaka saritany misokatra ho an'ny rehetra androany 3 aogositra hatramin'ny zoma 5 aogositra 2022 izao amin'ny kianja bare ny fampiratiana momba ny fananan-tany sy ny saritany
Na fomba vaovao mahakasika ny herinaratra mbola faritra maro eto an-drenivohitra no misedra ny fahatapahan-jiro amin'izao fotoana izao ka mampitaraina ireo mponina indrindra izay mivelona amin'ny sehampiariana miankina amin'ny herinaratra. Mampitombo avo roa enina fatiantoka ireo sehampiariana miankina amin'ny herinaratra ny fahatapahan-jiro lavareny. Tokony hisy ny vaolana aingana jereny ny fitondram-panjakana sy ny jirama manoloana izao olana na goavana sitrana izao etsekilany dia nanamafy ny solombavam-bahoaka set rajoel avy ao fianaratsofa ilaina ny jerena vaolana manoloana ity delestage ity rehefa misy any volavolan-dalàna efa nolaniana teo amin'ny antenimiera-pirenena izay hahafana manampy ny jirama amin'ny famahana ny olana. Ankoatra ireo tokantrano anisan'ireo mizaka ny vokadratsy ny fahatapahan-jiro eto Antananarivo ireo sehampiariana madinika miasa amin'ny herinaratra. Anisan'izany ity toerana fanaovam-bolo ity izay miaritra ny fahatapahan-jiro ka miteraka fahatiantoka izany raha ny fanazavan'izy ireo. Resaka coiffure estetika ho anay manokana maraina be indraindray misy fotoana ohatra misy rendez-vous amin'ny sasany dia efa manomboka tapaka ilay jiro tsy miverina raha tsy amin'ny telo indraindray nefa izahay mamely lankonana maromaro ny ankizy a eraha malala nefa ny amin'izao fiainana efa mihe miakatra indraindray izay ao anatin'ilay resaka coiffure estetika izany manao rattrapage kely amin'ilay resaka varotra nefa misy an'ilay jiro tapaka dia tena sahirana be izay misy fotoana tena tapakandro tontolo tapaka ny jiro tsisy afaka ataony ankizy mihitsiny satria mampiasa fer pochine ny lampy anaovana anglerie ny karazana soin mila jiro daholo dia tapaka tsisy zavatra afaka ataony ankizy mihitsy tena hoe perte be mihitsy zay satria kontiny ohatrany hoe mandroaka client fotsiny izany izay satria tonga ilay olona ohatra anao volo a tapaka ny jiro tsisy afaka ataonay de plus izay zao ohatra hoe salon efatra tena ohatr'izay miaina an'izay daholo. Etsy ankilany nanamafy ny solombavam-bahoaka avy ao Fianarantsoa fa ilaina ny jerena vaaolana manoloana ity fahatapahan'ny herinaratra lavareny manerana ny nosy ity ary efa nisy ihany koa ny volavolan-dalàna efa nolaniana teo amin'ny antenimiera-pirenena hoy izy izay hahafahany manampy ny jirama amin'ny famahana izany. Manahirana ny olona ity resako ity raha misy ny governemanta tena miasa dia anisan'ny miasa io ministry ny energie io anisan'ny tsy mandry andro tsy mandry alina izy io nefany a io hitantsika io moa izany ny vokatra fa mbola tsy mahafa-po ary tena tsy mahafa-po mihitsy satria mbola misy ilay delestage dia izay izany no apresiana mba hiezaka mafy eo anatin'ilay fanatanterahana ny levelyrano izany mba hiezaka mafy mba hisiny izay fahazavana ho an'ny rehetra izay izany a tokony hiezaka petraka satria averiko indray fa amin'ny mahasolombavam-bahoaka anahy dia tena tsy zakana ivahoaka ny fahatapahan'ny jiro ka mila ezaka mba hahafahana mamerina izany resaka delestage izany mba tsy hisy tokony mba mila ezaka satria izahay teo anivon'ny antenimiera-pirenena efa mandray an'iny fanapa-kevitra be iny nandany an'ireny famatsiam-bola sy ny namany ireny a ny filoham-pirenena efa niezaka mihitsy manao izay vaaolana entina anampiana ny jirama mba hahafahan'ilay ilay izy miodina tsara mba hahafa-po ny vahoaka dia izay ezaka izay izany mila tena toizana ary atao aingana raha sanatrika hoe misy mpanina na misy olana dia tokony misy vahaolana farak'izay malaky fa manjary lasa simba ny fiarikarena sy ny fiainan'ilay vahoaka. Tao riny ny etsikireo mponina teny tao sy distrika an'Antananarivo Atsimondrano omaly efa nisy ny fanamboarana no entiny teo anivon'ny jirama ahafahana mamerina tsikelikely amin'ny laonny herinaratra. Amin'ny pejin'ny fanatanjahantena dia tompon-dakan'ny Afrika Madagasikara ny taranja judo sy ny taranja fibatana fonjamby raha ny vokatra azo ny atleta malagasy miisa dimy sy ireo mpanazatra azy avy ireo. Volamenina miisa folo no azy Madagasikara ka roa tao amin'ny taranja judo ary valo tao amin'ny taranja fibatana fonjamby nahazo medaly alimy ihany koa i Madagasikara tamin'ireo sikajy roa ireo notolorana ny chevalier de l'ordre de mérite de Madagasikara ihany koa izy ireo izay hiambarany filoha Andry Rajoelina fa nitondra avo ny voninahy pirenena malagasy. Fanadiadiana fitiavana doni miaraka amin'ny sarin'ny Ivrasat. Miisa dimy ireo atleta malagasy nahazo medaly volamena ka ny telo tamin'ny taranja fibatana fonjamby ary ny roa tamin'ny taranja judo. Ezaka nahatonga ny Madagasikara ho tompon-dakan'ny Afrika na amin'ny taranja fibatana fonjamby na amin'ny taranja judo. Mendrika ny atleta malagasy ary nampamirapiratra ny voninahy pirenena malagasy ho ny filoham-pirenena. Hitantaratra tamin'ny vokatra azo ny fahaiza-manao sy ny fifehezan-tena ary indrindra ny fikatsahana ny tsara indrindra nataon'ireo atleta ka mendrika tohanana sy ankasitrahana manokana izy ireo.
Ary zay culture d'excellence nananana rozeny zava-dehibe ary tsapako tamina hitanareo somotsomotsara zay anatrehanareo. Misy miteny hoe le plus important c'est de participer. Nenandrety zay, fa mitovy aminareo, le plus important c'est de gagner. Zay ny zavatra lehibe tsy maintsy atao. Miaraba manokana anareo zay nahazo ny champion d'Afrique. Zay anisan'izany zany ny nahazo ny championne d'Afrique eto amin'ny taranja judo i rasoanay vo Razafy aina Laura. Rafidy Arson Rosina izay champion d'Afrique ihany koa tamin'ny taranja fibatana Fonjambi. Tsara manamarika efa medaly volamena telo be zao no mibatay mahavita azy ny tanora malagasy. Anisan'izany koa Andriatsoaina Todinirina Ala nahazo zay champion d'Afrique ihany koa nahazo medaly volamena anankitelo. Ao ihany koa i rameramanana Jean Hilarion Ricardo nahazo medaille volamena anankiroa ary Rakoto Arsan Thomas Dakin tao ihany koa ny nahazo ny medaly alimy to amin'ny championnat d'Afrika ihany koa i Maisoa Lova zay nahazo an'izay medaly alimy zay ary to amin'ny taranja fibatana Fonjambi dia nahazo medaly alimy ihany koa i Andria Tsitoaina Erika. Nanampy ny atleta ny fahaiza-manao sy ny fanofanana nataony mpanazatra ka nazahoana ny vokatra tsara. Ampitomboina ny fahaiza-manao ny atleta malagasy ka ahazo fototra-fitrasa manara-penitra toy ny dojo izy ireo mba hitondra vokatra tsara hatrany. Dia rarana raha intsiny ihany koa raha iarahabanareo manokana ny fitondram-panjakana sy ny tenako noho nyizay ezaka zay nataonareo zay. Efa voasokotra sy voalaza ao anatin'ny velorano fa telo ambin'ny folo ihany koa moa ny hoe ny fanatanjahantena dia atao ampiakatra anamarika ny ampom-pirenena. Ny antony rehefa mahazo an'ireny fandraisena ireny ianareo dia manakoako ary vetsona vetesina ny hiram-pirenena malagasy. Anampy ny atleta ny fototra-fitrasa ary maika manosika azy ireo hiasa mafy sy andrombaka ny fandrisena. Raha heritsika vaovao an'ny fibatana Fonjambi indray zany a ny fanohanan'ny filoham-pirenena sy ny fanomezany a ny dojo national zay ahafahan'ireo atleta rehetra manao ny fanazaran-tena mifanomanana ireo lalao avy rehetra manaraka iraisam-pirenena. Notolorana ny Chevalier de l'Ordre de Mérite de Madagascar ihany koa izy ireo nandritra ny lanonana teny amin'ny lapany Iavolo. Tanterana ny 20 hatramin'ny 24 aogositra ho avy izao ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika Open eo amin'ny taranja lomano izay atao any Tunis renivohitr'i Tunisia. Manasolo tena roa i Madagasikara efa nisy ry fangatahana fanampinana nefa ny federasiona malagasy amin'ny taranja lomano ny amin'ny ministeran'ny fanatanjahantena. Mikasika ny lalao nosy kosa dia miandry fiantso ministeny izy ireo hatramin'izao mikasika ny fampivondronana an'ireo atleta. Fanazavana. Sakana matetim-pitranga eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena ny tsy fahampian'ny famatsiam-bola toy ny fampiantranoana sy ny saran-dalana hoy ny filohan'ny federasiona malagasy eo amin'ny taranja lomano. Efa mihamana akaiky ny fotoana iadiana ny ho tompon-dakan'ny Afrika ka antony izay no angatahan'izy ireo amin'ny ministeran'ny fanatanjahantena fanampiana ahafahana manatontosy izany amin'ny atsakany sy andavany. Manana solotena iray ihany koa i Madagasikara amin'ny fiadiana ho tompon-dakan'ny Afrika Junior amin'ny taranja lomano izay tanterahina ny 30 aogositra ka hatramin'ny 4 septambra 2025. Io zany a dia fanalefanay any amin'ny ministera ny fangatahana n'ilay subvention mba hafaritsika mandray anjara tsika moa zany a dia zay foana ny sakana raha ho an'ny sport amin'ny akapobeny a dia izay a ilay atao hoe sarandalana sy ny fiantranoana mba hafahatsika mandray anjara amin'ireny a atao hoe activité zany ao anatiny zany ny championnat ty Afrika régional eo koa ny championnat du monde fa ho an'ny natation manokana zany raha ny championnat du monde aloha zany dia nandray anjara foana tsika fa eto amin'ny championnat d'Afrika zany tsika ny matetika ny manana olana amin'izay tsy fananana ny tsy fampiny ny hoetimanana zay. Etsy ankilany efa nankatoavin'ny filakevitry ny ministra ny mikasika ny fampivondronana ireo atleta rehetra
5 mbola tsy misy izany hatramin'izao raha ny fanazavana dia miandry rany tsika zany zao ny fiantsonany ministera satria mbola tsy nahazo toromarika zany atretono raha nitaranjalomano manokana hoe roviana manomboka ny fampifondronana fefa nisy any ny atao hoe calendrier efa navoaka ny araka ny rana ny vory tamin'izareo tao ministera ny fanatanjahantena zay naporo tamin'izay moa ny directeur général ny sport dia efa nipetrapetraka fa niemotra moa zany le izy a satria hatramin'izao zany raha natokony hanomboka tany amin'ny volana jona le izy a dia voahiny moa araka ny teneniko teo tao anatin'ny conseil des ministres taloha kely teo dia hoe ho avy ny fampivondronana fa dia miandry zany ny disiplina rehetrarehetra fotoana ary izao hanarahnao ny resabe ny vondrona vaovao farany ville d'info ofisialy aiza ny tompony andraikitra na fototry ny fitsarana tao feno arivo atsinanana ny tovilahy nanolana ny to ankizy vavikely enina taona izay hitantsika miaraka amin'ny reniny io ny 5 jolay lasa teo ny pejy vaovao mivantana PPA ampevilo sag fanendahana ankizy 4 taona manendaka miaraka amin'ny antsy tetsy manaritsoa no tratran'ny polisy ainyity ankizy lahy 4 taona ity avokoa ny lalankely eny amin'ny faritra misy azy ka nanamora ny fitsoahany rehefa avy nanendaka izy ary mitondra faisana avokoa izay tratrany ikoizana amin'ny fanendahana eny amin'ny faritra isotry sy ny manodidina izy tratrany polisy tetsy manaritsoa niaraka tamin'ny antsy misy roa oenti manao ny asa ratsiny ny ity tovilahy ity voasambina niaraka tamin'ny ihany koa ny tovilahy miisa roa 20 sy 7 taona namany manampy azy manendaka ny fototrany vaovao farany ville d'info ofisialy tena gravibe ny tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara sary avy amin'ny France 24 ny fototrany vaovao farany ville d'info ofisialy efa hita ity tovilahy nanaovany fianakaviany filazana omba mitady ity saingy efa nivata mangatsika ny sisa naneho fankasitrahana tamin'ny fiarahana ny tady moa ireo fianakaviany mirary fiononana feno ho azy ireo ihany koa ny vondrona vaovao farany ville d'info ofisialy tena zava-doza eto Ambodimitra miala ery amin'ny BOA misy menaka miraraka amin'ny arabe io hitantsika mangirana amin'ny sary io asa zay fiara ny aviana io fa tao anatin'ny 3 minitra moto 4 no nitsikasina ary ny loza le iray saika voahitsaka ny bus 112 ny lohany aleoko nanakaramak'izy nandraraka tany maina le menaka de mba verifery tompoko ny fiaranareo fa tena mampididozy ny pejy basy antifikavana operation azalambo amin'izao re izao dia misy andian'ny zandary lasy vavy anjatony misotra makany ankazo be hiazanyireo dahalo sisa mbola tsy tratra ny vondrona vaovao malaza erantany ofisialy ilazana azalambo iangaviana izay mahita na manambaovao momba nyreto ilay reto izay nitarika fanafiana sy nandorovelona ka nafaty olona misy 3 amby 30 tany Amboitra Nandriana Ambohitarakely ankazo be mba hampandre aingana ny mpitandro ny filaminana akaiky azy Randriana Soa Elize nantsoina hoe Iarisy avy any ny Belavabary Ambatomanoana distrika Anjozory be Randriana Soa Emile Di Leb avy ao Belavabary rahalany Iarisy vao nivoaka ny fonja ny volana jona 2020 teo noho ny fakanan-keriny sy ny fikambana an-jiolahy Randria Mananjara Norbert na Idofa avy ao Ambatopotsy Bokotany Ambohitrakotra distrika Anjozory be Lemizana avy ao Andavatsa Ambohitarakely Rahalako manana Fidel antsoina hoe Lako avy ao Merikanjaka Commune Ambohitarakely Ravelo Arsoa ary manana antsoina hoe Ndrina avy ao Ambohitry ny Andrinina Bokotany Anosikely Commune Ambohitarakely distrika Ankazo be Randriana Arsoa Tone rahalahy ny Arisy tao Belavabary Ambatomanoana Anjozory be faritra 3 mety fandalovan'izy ireo ny distrika mifanevitra Anjozory be Ambohidratrimo ary Ankazo be tao Tsiambaratelo sy Arovana mombamomba izay loharanom-baovao izy Valosoa omena ireo manome vaovao maripotitra atratrarana azy sy ny namany ny vondrona vaovao malaza eran-tany ofisialy mpamakitrano voatratra zao tao Antsirabe ny vondrona vaovao malaza eran-tany ofisialy niakatra 200 ariary ny frehan'ny lakana niakatra 200 ariary ihany koa ny fre nyity lakana mampitoy ny Ambohijafy sy Andohatanjona
ao amin'ny rano sy saonity. Filtarena ireo pona satria tampoka loatra ilay fiakarana kanefa tsy mampiasa solika izany. Ny pejy Madagasikara Online lehiben'ny Al-Qaida maty ny drone amerikana tao Kaboul, Afghanistan. Nanao fanambarany Joe Biden fa maty Al-Zawiri lehiben'ny Al-Qaida mpandimban'ny Osama Ben Laden. Anisan'ny atodony kotrika ny asa fampiroroana ny 12 septambra 2020 izy ity. Misila roa avy amin'ny drone nafaty azy araka ny fandazavan'ny Joe Biden tao amin'ny Maison Blanche. Ny pejy inkoranana diboka faliana tanteraka ireo fianakaviana sy ny mponina tomobilibe nandray ilay zazavavy kely varira nisy nahaka ankeriny ka tafaverina teo amin'ny fianakaviany homaly voalohan'ny volana aogostra 2020 ity faramo efa iray volana ny tadiavana azy rehefa lasa ny mpakankeriny ary efa tany toliara vo hita. Ny vondrona vaovao farany fildefo ofisialy fitiavako anao ataoko sondisy miaraba sy mirarosoa ny tokantrano ny Dadilova mivady. Palesoka hita nandritra ny vanim-potoana fahavaratra farany teo ny tsy fahafantarana mialoha ny toerana ametrahana ny toerana andraisana an'ireo traboina ranombarany fikambanana iray sampirenena miakina amin'ny tombana sy ny lesoka hita tamin'ny fidirana tsehatra nanampiana ny traboina tamin'ny fotoam-pahavaratra farany araka izany no maritana indray ny fanampiana hoentiny ireo mpamatsy vola iray sampirenena. Laharam-pahamehana ny fanatsarana antrano finenan'ireo mponina amin'ny toerana ianjadian'ny tondra drano isataona amin'ny vanim-potoana andrivo-doza ho an'ireo mpamatsy vola iraisam-pirenena miditra ny sehatra amin'ny lafiny fanampiana. Eo ihany koa nefa ny mahazava-dehibe ny fitsiriana mialoha ny toerana ametrahana ny toby andraisana ny traboiny. Mandritra ihany koa izay dia miantsehatra indrindraindrindra araka ny tenena teo amin'ny lafiny trano finenana izany hoe amin'ny resaka habita izany izay atao hoe kolida moa izany ny croix-rouge malagasy ao anatin'izy io mijery izany a ary mitantana ihany koa mandritra ny fisian'ireo traboina ao anatin'ny toeram-pialofana any ao anatin'ilay site d'hébergement izany. Dia eo ihany koa ny aoriana mijery hoe inona no azo anampiana tosika ireo olona tratran'ny traboina. Miankina amin'ny valin'ny tombana tao amin'ireo lesoka rehetra tsapa tamin'ireo fidirana an-tsehatra tamin'ny fotoam-pahavaratra farany kosa no anatsarana indray ny fomba fiasa manaraka. Anisan'ny apetraka mialoha ny fandrindrana ny fomba fiasa ho an'ireo rehetra voakasika ny fanampiana ny traboina. Eto Antananarivo izao dia ezahana hojerena ilay aiza marina ilay tena toeram-pialofana mba hahafahana izany a tena mijery hoe tena mifanaraka amin'ilay zava-misy amin'ny fandrosoana amin'izao ve ilay izy satria raha sendra ny ataontsika hoe tranga mafimafitsika dia mety somary hosahirana kely izany ao anatin'ilay izy. Tanterahina androany sy rampitso eto Antananarivo ny fivoriana ny arahany BNGRC sy ny fikambanana iraisam-pirenena ho fanaovana tatitra momba ny fanampiana ny traboina tamin'ny vanim-potoana andrivo-doza farany sady homanana amin'ny fidirana an-tsehatra amin'ny fotoam-pahavaratra manaraka eo. Fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagasikara anasana ny travoky Clorito Kryptono mpandrindra ny antoko APM anaran-jorofo. Sarasarana mpitondra izany misy aminay any satria tsisy karazana fahefana afahandreo tegna hoe manapa-kevitra tanteraka satria miandry baiko avy aty ambony amiboara santala zany le problème nay de io amin'izay ny vahoaka ihany zao ny jinja namana Abrahama za zao ohatra karakara équivalence nefa université Tamatavy nanome diplôma nefa za mandeha aty Antananarivo mangala équivalence vavinavinanao frais avy any Sainte Marie mandeha ty angala équivalence tsy mavita ve ny ministère miara-miasa ndroe fonction publique amin'ny université Tamatavy hoe midelivre zay équivalence o zavatra ohatran'izany zany manahiran'izay agny. Rahanao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny alakamisy 4 aogostra aoriany bestof kopikole. Araka izany ary dia manasanao hanaraka ny émission spéciale izay arana amin'ny travo Clorito izay mpandrindra ny APM analanjorofo amin'ny faefatra ny volana aogostra ho avy izao aoriany bestof kopikole. Dorantsika anaraka ny ireo vaovao tapatapany. Miantso amin'ny tokony hijerena sy anamarinana tsara ireo olona voatondro sy voasaringotra
amin'ny raratsy fandriam-pahalemana samihafa eto Madagasikara, ny fiaramonim-pirenena Andrimaso, tsy tokony hijanona amin'ny resaka tondromolotra fotsiny ireo olona ampidirina ponja hoy ny fikambanana. Tokony hisy fanadihadiana ihany koa ny amin'ireo voalaza fa dahalo lavo ny balan'ny mpitandro ny filaminana rehefa nisy ny fifandonana. Takiny ihany koa ny ampidirana ponja ireo voamarina fa tena nanao ny elika, araka ny fanambarany birao fohibeny ity fiaramonim-pirenena ity. Tena mila ihanoana izany le vahoaka hoe inona marina tena zava-misy any anaty fiarahamonina, any anatin'le fokontany, anatin'le kômina, dia fantarina ny raha mametraka fitarainana eto aminay izany ny olona anankiray, dia raisinay izay a dia midina ifotony izay a any amin'ilay toerana, dia miantso ny an-taniny ihany koa izay mifanolana amin'izy ireo a, dia misy ny fampionana, fampiavanana ho ataonay eto anatin'ny Andrimaso. Misy moa miona eto a dia miavana ilay izy a, misy voatery tsy maintsy miakatra amin'ny raharaham-pitsarana, tapitra hatreo ny andraikitra anay a rehefa miakatra any amin'ny sehatra ny fitsarana. Izay kosa dia mametraka fa raha misy izao tokony ho arovana ao anatina dosie anankiray dia manoro hevitra ilay olona hatramin'ny fahavitany, ary misy ary ireo olona izay mbola efa any amin'ny fitsarana ndraraha mbola tonga manontany anay zay ohatran'izao indray a, ahoana ny tokony io amanaovana nyity fiheteny ity a. Tafiditra ao anatin'ny fanatanterahany ny velorano ny filohan'ny Rajoelina amin'ny famerenana ny tany no hajarin'ny vahoaka ho an'ny vahoaka ny fanomezana lanja ireo mpandrefy tany hoy ny ministra fanajarina ny tany Pierre Hulder Ramaolomiasa. Ny famerenana ny tany amin'ny vahoaka izay ifantohan'ny filoha Rajoelina mba hiadiana amin'ny tambazotra mpangalatra tany, kolikoly amin'ny fananantany sy ny fandaniana vola sy fotoana amin'ny fangatahana ny titre amin'ny tany. Ny mpandrefy tany fa indrindra eo amin'ilay fanomezana araka ny toromariky ny filohan'ny repoblika ny presidan Rajoelina ny zarana tany ho an'ny vahoaka tantsaha rehetra manerana any Madagasikara zay efa nahavita namboly sy nanajary an'izany tany zany nandritry ny dimy taona dia tena manana toerana goavana ny mpandrefy tany, satria ny kommune moa ny tena manao an'io zavatra io. Ny kommune no nomena fahefana eo amin'izay le fijirena ny tany, ny olona manko ny maromarina koa izay efa mendrika omena an'la tany satria efa nanajary ny tany nandritra ny dimy taona. Fa le tany io tany inona le omen'ny kommune, tsy tany rehetrarehetra io akory a, tsy ny tany mpanjakana, tsy le domaine privé de l'état, tsy ny domaine public de l'état, tsy ny tanyny kommune ihany koa na ny tanyny région, fa ireo tany zay efa azo lazaina hoe tompon'le olona fa tsy manana taratasy, tsy manana titre. Ny titre manahirana lafo elabe mivezivezy zato sy arivo atsy aria, fa ny karatany iny sady vetivety no mitsotsotra no mora, zay le izy. Dia zany nisany fepetra fa ao amin'ny fanatanterahana an'izany a dia misy le atao hoe plan local d'occupation foncière, zany hoe tena ny plan'le tany hoe iza marina le tany, so de tany tsy tokony ao anatin'le izy a, fanaovana an'izay plan local d'occupation foncière na plof zay ny mpandrefy tany na ny ingénieur topographe expert no miditra an-tsehitra amin'ny fanaovana an'izay plan zay. Dikan'izany a, raha izara tany ho an'ny vahoaka malagasy tantsaha isika dia manana toerana goavana ireo mpandrefy tany ireo. Izany a zava-dehibe zao salon zao a zay sady ampiratiana ampafantarina ny anjara andraikitra ny mpandrefy tany, fa indrindra indrindra mandritry ny telo andro zareo dia dinika amin'izay fanatsarana ny fomba fiasan'izay a. Fa tsy mbola votsitra eo ampelantanany ireo mpakan-kery ny hatramin'izao ireo olona lalaina izy ireo tao amin'ny kommune Mora Rano Krom sy ny manodidina manaino vahoaka izay efa eny vaovao mikasika ny fahatratrarana ireo tomponantoka nefa tao tsy mivoaka ny marina hoy ny solombavam-bahoaka Nampara Faravola. Mikera Andriambolilaza sy Santatra Diamondra avy any Ambatondra Zaka. Tranga mampiroron'ny mponina any amin'ny kommune Mora Rano Krom sy ny manodidina eo amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana ny fakanan-keriny amin'izao fotoana izao, ahitana izany ny ao Mora Rano Krom, ny ao Ambodirano ary ny eny Tsangatsanga. Mbola tsy fototra eo ampelantanan'ireo mpaka-keriny hatramin'izao ireo olona nalain'izy ireo atao amin'ny kommune Mora Rano Krom sy ny manodidina. Misy ny efa fantatra fa azo
any mpitany antaiam-pelatanany ny mpitandro filaminana. Ny vahoaka nefa dia gaga fa tsy mbola tsapa ny vahoaka ny vokatra mivaingana hoe nanahoana niny afarahan'iny olona azo ireny. Faharoa dia nisy ny resaka natao hoe latsapako. Izany latsapako zany araky ny efa natao a tamaso ny mpitondra fanjakana rehetra dia hoe apetrakao le vahoaka mafantatra ny hoe izy zao hoe ranona ny voa tafiditra ao a nefa hatramin'izao reny olona izay fantatra hoe ao anatiny dia mbola tsy misy koa hoe nanahoana ny afarany ka eto a dia mitodika manokana aminareo mpitandro filaminana rehetra. Misaotra anareo aloha amin'ny ezaka efa nataonareo fantatray vahoaka zany a fa misy ny ezaka nataonareo nefa kosa maheno izahay fa misy olona efa tratra nefa ny aksion'ny zavatra natao tamin'iny olona tratra iny a tsy fantatra hoe lasa any amin'ny tribunaly ve sa nakaiza ireny olona ireny ka dia mangataka fiaramiasa aminareo mpitandro filaminana fa izahay vahoaka dia mijery a izavatra ataonareo rehetrarehetra hoe fomba fiasanareo a ka dia zay ngambany. Miantra ny vokatry ny fanadihadiana ny vahoaka ho ny solombavim-bahoaka ny distrika Anaparavaravola. Fatapaka ny lalam-pirenena faharaikambinifolo A eo Ilaka Atsinanana hatramin'ny Omaly Ariva ary mitohana izay tsy izy ny fifamovozana amin'izao fotoana izao noho ity fatapahany lalana ity izay mampitohy ny Mahanoro sy Vatomandry. Un kilometatra maro ny fitohanan'ny fifamovozana ao Ilaka Atsinanana amin'ny lalam-pirenena faharaikambinifolo A mampitohy ny Vatomandry sy Mahanoro amin'izao. Omaly no efa nanomboka ny hitsoka ny fivezivezena noho ny aratsian'ilay lalana ary ny afara amin'izao fahatapahana izao mihitsy. Dia raha mianatsimo sika Mahanoro Vatomandry dia potika tanteraka. Amin'izao fotoana izao isika miteny izao dia manao asoavy ny tompona andraikitra tsirairay ny tenako a manomboka amin'ny ministry ny asa vaventy ireo fahefanam-panatanteraka ny governeran'ny faritra satria tamin'ny alina dia tapaka tanteraka ny lalana eo Ilaka Est izay anelanelany Vatomandry Mahanoro. Oka tsara fantatsika fa mamatsy faritra efatra iny lalana RN11A iny satria atreo Mahanoro ny lalana goudron de miala ao Mahanoro a dia misy poro lehibe natserana sambo zay mitsotsoroka manaraka niny canal de pangalana iny zay anisany ihany koa mamahany olana anireo distrika zay voatanisy reto misy varika mananjary manakara ifanadiana ikongo indrindrandrindra ny any iny antsimotsinanana re manontolo iny vatovato fitonany ary antsimotsinanana ka eto a zany dia iankina andehibe ny ainy vahoaka amin'ny resaka PPN tsy lazaina sony ny fiakarany vidim-piainana amin'izao fotoana izao dia mbola manampitrotraka ao ihany koa ny faratsy ny lalana zay misy fiatraikany ihany amin'ny filanimponina andavanandro ka dia aoka re mba tsy avela hitabataba ny vahoaka mitodika aminao indray matoa ministry ny asa vaventy mba zareo akaika ny fanarenana an'ireny lalam-pirenena ireny a fa tena potika tanteraka any ka ny filoham-pirenena no omeny vahoaka atsiny a aoka mba samby andrehandraikitra isika tompona andraikitra tsirairay a nametrahany filoham-pirenena fitokisana amin'ny fandraisana andraikitra mba hizerena hifotony a ny fizaliany vahoaka. Mety hiteraka olana eo amin'ny famatsiana solika sy ny fitaovana ilany amin'ny fiainana andavanandro amin'ireo faritra maro amin'ny ilan'ny Atsinanana sy Atsimo Atsinanana iny izao fahatapahana izao. Ilaina fandraisana andraikitra sy fijerena vahaolana manokana avy amin'ny ministeran'ny asa vaventy ny fanamboarana ireo lalana ao amin'ny faritany Toamasina izay efa tena simba ny ankabeazany ho ny lolona manasodo na tonga. Raha tsy laza fosiny RN5 mampitohy ny folo pointy Tamatavy voaray taona angambany iny a dia telopolo minitra no nandehanana teo dia amin'izao fotoana izao dia efa potika. Manao ansoava ny tenako amin'ny ministry ny tompona andraikitra ny fanamboaran-dalana mba zareo akaiky reny asa ataony reny entreprise reny fa tena manao kitoto ka
oka mba osaziana misy ny entreprise manao totoa amin'ny fanamboaran-dalana raha tsy resaka fosiny lalana full point Tamatavy mandeha mianatsimo sika dia miresaka ny RND filazana tsony ny ao an-tampon-tanàna ny Tomasina izay lalana mampitohy ny RND sy RN5 boulevard Ralaimongo dia potika tanteraka dia mikisaka sika makaty amin'ny RN2 iny moa zany a dia efa hita fa andalam-panamboarana moramanga atsapanana dia hita fa mandeha misosa tsara. Nanao valandresaka ho an'ny mpanao gazety androany ny loholona voafidy tao Tomasina Manasoa Donatang. Faraka ny efa narantsika eto anatin'ny page Facebook ny TV Plus Madagasikara Official de le Bendalo antsoina hoe mahazo lava na redara no lavo ny balany miaramila avy amin'ny ZDS ao Ambosary Atsimo ny alahady 30 jolay lasa teo. Taoriny fandalohan'ny ministry ny fiarovam-pirenena tany Ambosary Atsimo ny herinandro lasa teo no nanomezana baiko ireo miaramila ny amin'ny anaovana azalamby ny dahalo mpanao fanafiana sy mangalatr'omby any an-toerana. Matin'ny miaramila avy amin'ny ZDS ny 30 jolay lasa teo araka izany lehiben'ny dahalo iray. Tsy maintsy niafara tamin'ny famonoana azy ny hetsika noho izy mbola namalitifitra ny mpitandro ny filaminana nandritra ny fisamborana raha nitatitra. Araka ny tatitra azonay avy amin'ny tafika malagasy dia lavo ny balan'ny mpitandro filaminana ilay dahalo raindahiny izay nampitondra faisany nandritra ny fotoana maro ny distrikan'ny Ambosary Atsimo lavo tamin'ny aliny fahatelopolo ny volana jolay teo faharoa amby roapolo sy roa arivo tao amin'ny tanànany Tanandava kominina ambanivohitry Marombi distrikan'ny Ambosary Atsimo. Ilaina ny hetsika tahaka izao mba hamerenana ny fandriam-pahalemana sy ny asan-dahalo ho any amin'ny distrika ny Ambosary Atsimo hoy ny governora ny faritra Anosy. Manolotra ny fisaorana ny fitondram-panjakana tarihy ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina ary ny governemanta eo ambany fiahian'ny prime ministra Ntsay Kristian ny avy eo amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena izay taorian'ny fandalovan'andriamatoa ministry ny fiarovam-pirenena farany teo a no nanome ny baiko ny avy eo amin'ny ZDS mandrare sy ny OMC atỳ toerana ny hanaovana ny ezaka rehetra mba hahazahoana io dahalo raindahiny io. Ny tena anarany moa dia i mahazo laza inoana fa hitondra fiverena ny fandriam-pahalemana amin'ny ankapobeny ao amin'ny distrikan'ny Ambosary izay fazahoana io dahalo raindahiny io. Tsy maintsy averina ny fandriam-pahalemana any amin'ny distrikan'ny Ambosary Atsimo ao amin'ny faritra Anosy mba hahafahan'ny mponina miary ampitoniana araka ny nambaran'ny governora. Maro ireo andraikitra tsy afaka natao henanivo ny kaomina tamin'ny mbola tsy nisy ny fampiofanana ireo polisy kominaly hoy ny bentanàna ilaina ny fampiofanana azy ireo mba hahafantarany ny tena andraikiny sahaniny sy ireo lalàna mifehy ny polisy. Androany no namoana ireo polisy kominaly miisa 120 navita fiofanana nomboka ny 8 ny volana jolay ka hatramin'ny 130 ny volana jolay. Fanadadiana. Antony sy ny fampiofanana ho an'ireo polisy ny tanàna ny fiezahana metrahana polisy manaraka ny rafitra eo amin'ny lafin'ny fiahinany resaka fahadiovana eny anivon'ny kominina ny filaminam-bahoaka ary ny lafin'ny fisahanana ny fifamoivozana. Nandritra ny fiofanana dia nisy ny fisedrana eo amin'ny lafin'ny toe-batana ahafahana izy ireo misedra ny olana ovahana eny amin'ny sehatry ny tanàna. Teo ihany koa ny fidirana an-tsekoly fampitainany tsara ho fantatra amin'ny maha polisy ny tanàna azy ireo ary nofaranana tamin'ny sedra tamin'ny alalan'ny dia lavitra ezaka izany. Misy akony lehibe ny anivon'ny kommuna izao fampiofanana ny polisy ny tanàna izao ho ny ben'ny tanàna. De misy efehany any amin'ny resety izy io satria izy ireo ihany koa dia manana fahefana anara-maso an'ireny fiara sy ny sarety sy ny sisa izay mivezivezy ao anatin'ny kommuna nefa ratsy maloany aba izy ireo dia azon'izy ireo atao tsara ny manoro azy ireny mba anaraka an'izay lalàna izay. Tsy mbola nisy izao fampiofanana polisy ny tanàna toy izao taloha raha ny nambaran'ny ben'ny tanàna. Tsy maintsy nofehezana nefa ny isan'ireo nalefa nanao fiofanana
satria izay zaka ny tetibolan'ny kommuna tsirairay ihany no nampiofanana azy ireo. Raha hoe ny effectif anazay valzay a par rapport amin'ny abea maro ny fokontany 5 amby 20 a ny anany apetsaky mponina efa miakatra any amin'ny nalilany 60,000 lany a everina hoe tsy ampy any zany. Fa io moa zany tsy maintsy lanjalanjaina atao satria azy adinitsika hoe ny polisy kominala koa zany atao anaty budget a ny commune zany hoe misy indamnité any eo, misy ny karama tsy maintsy omena azy a isam-bolanao. Polisy ny tanàna miisa 20 no nahavita ny fampiofanana. Nandritry ny 13 andro tao amin'ny fohibe fampiofanana ho polisy pirenena, notolorona taratasy fanamariana ny fahavitam-piofanana izy ireo androany. Fa manambahiny isika amin'izao alina izao, tsy iza izany fa ny avao amin'ny KNEF BTP. Miarabanareo. Miarabanareo mianadam-panolotra, dia miaraba indrindraindrindra ihany koa ny mpanaraka ny fahitalavitra TV Plus. Miarabanareo mianadady, dia miaraba ny mpahitalavitra ny TV Plus. Voalohany indrindra, inona avy moa zany ireo fiofanana fampiofanana misy ao aminareo? Eny tompoko, izay moa no tonga eto a dia amin'ny alalan'ny KNEF BTP, fa izay ny tena marina dia ao amin'ny lycée teknika génie civil Mahamasina LTPGCM zany. Marina zany ny atongavana eto a, tsy resaka bakalorea akory fa resaka fampiofanana arakasa. Manana fampiofanana arakasa atolotra zay a anakefatra izy io, mazava ho azy fa resaka taotrano hatrany amin'ny fototra ka hatrany amin'ny farany. Ao aminay a misy ny atao hoe maçonnerie gros œuvre zany hoe maçonnerie de brique a, maçonnerie de moellon a, ferraillage a, coffrage a. Zay zany a lalam-piofanana anankiray. Misy koa ny charpentier couvreur zany hoe momba ny tafo sy ny fipetrahana zany a. Rehefa somary sarotra moa ny arkitektora ny trano dia mila fahaizana manokana ireny zavatra ireny a, manana an'izay fampiofanana an'izay zahay. Misy ihany koa ny atao hoe carreleur finisseur peintre, arak'izany anarana zany dia spécialiste ihany koa zareo rehefa mivoaka ao a, mombana pose na carreau na sol io na faïence, ny famaranana ohatran'ireny andoy ireny a, ny fandokoana na ireny le pose na amoquette reny ary a, dia anisan'ny manam-pahaizana manokana an'izany zareo. Misy ihany koa ny installateur sanitaire plombier, zany hoe rehefa resaka momba ny rano rehetra dia ry zareo ireo a ny miofana mikasika an'izany. Simba ve ny bainoaranao na anao an'izany ve ianao spécialiste momba an'izany izy? Rehefa mivoaka zany lazaiko a, simba ve ny toiletinao a, spécialiste momba an'izany izy. Zay zany. Ary mariako fa ny fianarana ataon'zareo ireo a any amin'ny 5700 na any amin'ny 8700 any mihitsy aza dia pratika daholy. Zay moa anisany atao hoe nanana tombony any tamin'ny fiaraha-miasa tamin'ireo le mpamatsy vola, satria izay miara-miasa amin'ny FD amin'ny zavatra io a, manana antony atao hoe fitaovana anisan'ny raitra dia raitra hoe ampiofanana andreo a. Ary ankoatran'izany koa miofana zareo any amin'ny orinasa, any amin'ny orinasa. Zay no mahatonga an'lazy hoe fito any amin'ny 8700 na 5700 any a pratika daholo ny ataon'ireo mpianatra ireo. Ya, inona daholo ny fipetra ahafahana miditra sy manaraka ny fiofanana ao aminareo ary? Ny fepetra moa dia tsy de betsaka raha rehefa manana ny maripahaizana ao anatin'ny 3e dia afaka miditra amin'izany lalam-piofanana izany. Ary araka ny tenen'ny proviseur teo a dia voafetra dia voafetra mihitsy ilay toerana, satria 5 amby 10 isaky ny lalam-piofanana ihany a no azo raisina ao anatin'izany, satria mba ho voara-maso tanteraka ilay fampiofanana ary mba aizan'ny ankizy mandray andraikitra tsara amin'ny amin'ireo akora sy materiel izay ampiasaina. Sur sélection de dossier ve zany sa misy fifaninanana idirana ao amin'izy? Misy ny fifaninanana. Ny fifaninanana dia amin'ny 5 na 7 ny volana septambra ho avy izao. Ary ny faran'ny fisoratana anarana dia amin'ny 5 amby 10 ny volana ho avy izao. Mivoaka avy eo moa zany ny attestation ny azo sa
sanctionné amin'ny le ankizy rehefa mivoaka avy eo le ankizy aloha dia mariako fa rehefa mivoaka ao izy a dia mivoaka spécialiste dia ny azony a certificat ataonay hoe CAPS certificat d'aptitude professionnelle spécialisé izy io a dia diplôma ara-panjakana ara-dalàna efa zay zany no zavatra azony dia ny mariako faharoa koa reo ankizy mpianatra ireo satria efa promotion roa zay hiditra promotion fahatelony zao zay no avoaka ny promotion anay a reo ankizy ireo a ataoko hoe any amin'ny 5700 nreo mbola tsy tapitra akory ny fiofanana de efa fandrian'ny orinasa zay nanaovany stage na nanaovany fiofanana matety ny sara-piofanana tsy misy 0 ariary 0 ariary ny sara-piofanana ny sara-pisoratana anarana ihany koa tsy misy 0 ariary koa fa io zany tena tolotra fa izy fotsiny a voafetra ary ireo mpianatra ireo dia mariako fa zay a encadrena ingenieur ireo a encadrena technicien supérieur ireo mba hivoaka tena spécialiste ara-dalàna amin'ilay sehampiofanana ny afatra reo farany ary eny ary ny afatra dia ho anao ray aman-dreny a mananjanaka na tanora maniry ti asa vetrany ao arinan'ny fiofanana roa taona ka teo amatianina amin'ny sehatry ny BTP a natokana ho anao mihitsy a ireo fiofananireo araka nylazaina teo a de ny sara-pifananana 0 ariary a ny sara-pifanana 0 ariary a ary a ny fitaovana ampiasaina de efa raitra de raitra azadino ary fa ny porte ouverte dia amin'ny sisy ny volana aogostra ho avy zao a ao amin'ny LTPCCM Mahamasina ampitan'ny palais de sport de araka nytenena teo moa de ny fifaninanana amin'ny 6 na 7 septambra de ny farany fisoratana anarana amin'ny 5 ny volana aogostra ho avy zao azadino a fa ny olomaira tsy very mandeha kely siza zany ny a de ny amaranako azy de zao mety lazainy tsika hoe firenena sahirana fa ny zavatra misy a de ny taotrano a mandeha foana io zany a dia fampiofanana ao anatin'ny fotoana azo lazaina hoe foy ihany satria roa taona ary fampananana saingana atao hoe miditra mihitsy ary atao amin'ny ady amin'ny fahantrana ka dia anentananareo anatrika an'le varavarana misokatra na porte ouverte amin'ny sabotsy zay a miandro zay a amivaloko hatramin'ny 5 ora ariva misaotra famitoy atao anatin'ny fampalalam-baovao isika ho an'ny mpitantana orinasa na ireo mpandraraha ny trano fandraisam-bahiny ny hôtel Tometal Mahamasina dia manana ny atolotra buffet business isaky ny sabotsy ka rehefa vita ny fivoriana dia afaka miara-misakafo ireo mpandrianjara sakafo izay ahitana ny spécialité du chef cuisine européenne cuisine asiatique thé chinois sy ny maro samihafa Rahabantsika mpanaraka ny TV Plus Madagasikara amin'izao fotoana izao ho an'ny mpitantana orinasa na teratany na avy any ivelany na lehibe na kely na salatsarany i hôtely Tometal dia manomana toerana anankiray evenement buffet business izay afahantsika mikarakara fivoriana afahantsika mikarakara ihany koa fanomanana sy ny fifanarana arakasa ny buffet business dia evenement anankiray izay karakaraina ataony Tometal isaky ny sabotsy manomboka amin'ny 100 sasany ka hatramin'ny 360 taolakandro ka rehefa vita ny fivoriana dia miara-misakafo ireo mpandray anjara ao ny cuisine européenne ao ny cuisine asiatique eo ihany koa ny thé chinois izay tsy ny sonorerina afaka aminy makasitraka sy makafy an'izany fa nisika malagasy eto toerana dia afaka misitraka an'izany ihany koa eto amin'ny Tometal dia misy ny antsoina hoe salle VIP izay maromaro azo isafidianana misy ny ahafahantsika manao ny conférence fa antsika ihany koa miara-misakafo ao ny famille ao ny fiaramiasa zany buffet business zany dia hosokafantsika amin'ny fomba ofisialy ho amin'ny asabotsy 9 aogostra ho avy izao
ca o tsika izay vonona ny ray anjara amin'izany bife business any dia afaka manao ny famariatoerana amin'ny alalan'ny ity telefony ity 0321 766 76 dia vonona ny anao to miantanana hotel eto Mahamasina. Fitaovana kosa ary izao hanarantsika ny zanam-pandaharana vaombolana. Androany dia ny hoe habatanana, izay ny voambolana malagasy famizarana amintsika. Raha ny fiteny frantsay dia hoe brasele, izany hoe irony fehetanana hoentina miaingo irony izany. Voambolana izay fampiasa amin'ny andavanandro ohatra, eo amin'ny tontolon'ny fianjaikana. Ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity izao dia hoe nampiavaka ilay filatroana ireo habatanana vaventy dia vaventy, nampiangona ny tovovavy sy ny tovolahy latro. Hitantsika ihany koa voambolana io ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity. Manamboatra habatanana vita amin'ny volafotsy volamenina ireo trano mpanamboatra firavaka eo Antananarenina ireo. Rehefa izay ary no fantatsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny fiainana andavanandro ity voambolana habatanana ity, fa tsy voatery manafangaro amin'ny teny frantsay brasele intsony rehefa amin'ny teny malagasy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana no mafy azy. TV Plus Madagascar. Donde era naraka ny ora hoe? Ary mbola safidiko ny ampiasa vokatra natoraly hikarakaraka ny vatako. Baume tsara, katrafay, ravintsara, relax. Misy rolone dia amin'ny sachet. Sy ny bijouterie ravaka amin'ny vidy volamena. Antaninarenina ambany pharmacie Pergola, telefony 0342 512 04. Sy ny coffret Tongo. Que repka tsara, ankafizo n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Coffret Tongo, tsara loatra. Tsao anao. Moteur, action. Fatsony izay mandreny, adzao ireo nahitanao masoandro. Coupé. Izay no maranako ny vaovao amin'izao alina izao malay verina amintsika ao anatin'ny fandarana manokana iarahana amin'ny namana Aldini. Rehefa avy eo ny vaovao kosa dia manome fotoana antsika ny tenako Rahampitso amin'ny ora mahazatra amin'ny fitora sy sasany santatra. Mbola araka amintsika ao anatin'ny zanam-pandarana songadina. Fasongadina mahakasika ny fanomanana GMJ Himada indray ary ny hoetiko aminao amin'izao alina izao hoasi ampanamboarana ireo ampahan-dalana miazo ny antsahatanteraka kommuna Andrano Manilatra distrikan'ny Antsirabe faharoa toerana andraisana GMJ Himada andehany fahafolo ny fahatelopolo ny volana aogositra hatramin'ny fahaefatra ny volana septambra 2024 ho avy izao.
Eto mandandresaka komunina Antsirabe voalohany no anatanterahana ny fanomboana ny GMG manda andian'ny fahafolo miainga eto avokoa ireo sanasa rehetra mandritra ny fivoriana mitoy ety an-tsahatanteraka andrano manelatra kosa ny fotoana avy eo. Eto amin'ity toerana ity no anatanterahana ny alimbavaka sy ny famaranana ny GMG efa mipetrapetraka avokoa ny fandaminana rehetra mahakasika izany. Ety amin'ity toerana ity moa araka lazaiko teo dia tsy ny tanora mpivahiny izay eo amin'ny telo alina eo hatray ankehitriny no misoratra anarana fa ny kristianina rehetra mba nerana Madagasikara ary tsara mari antsika izy efa misy eveka avy any ivelany a andray anjara amin'ity famaranana ny GMG ity no fandalovana eto. Dia izy ireo a araka lazaiko teo ny eveka sy mipretra moa ay amin'ny fankalazana sorona masina dia anana nyity toerana manokany ity aty amin'ny podium itarihana sorona masina fa ireo vahoaka kristianina tsy akanavaka miaraka amin'ireo tanora ho tonga manerana Madagasikara dia hipetraka amin'iny toerana vita korbadeny vao karazana grade naturel moa zany a ho azy ireo zay a dia hipetraka hitandavana amin'izy ho tsinjaraina 650 izy ireo satria izay moa no lamina amin'ny lamesa famaranana hipetraka isaky ny sita ireo tanora ireo a ny kristianina kosa dia anaraka azy avy ao aoriana hipetraka arak'izay azahony ambiance de priere izay. Efa vitatra amin'ny 5 isanjato ny fanamboaranareo lalana rarivato miazo anatsahatanteraka efa misy ny herinaratra vonjimaika apetraka ety an-toerana torak'izay koa ny fametrahana fotodrafitrasa ho an'ny rano fisotro madio. Ny lalana rarivato miala eo amin'ny lalam-pirenena fafito makety atsahatanteraka eto amin'ny fokontany Bemolo zany eto amin'ny kommunina rural Andriamanelatra dia mirefy 28 metatra dia ny lalana mampifandray an'ny atsahatanteraka makany amin'ny croisement-n'ny kommune rural Lambano sy ny croisement dia misy eo amin'ny 7 ny totalny amintsika miresaka izao a efa vitany eo amin'ny 4 dia 3 sisa no fitaina anatin'ny 10 rahery. Miasa miandra ny faritra amin'izao fotoana raha ito hitantsika ide ny fanamboarana an'ilay sokla ametrahana an'ilay chapitona lay tafo goavana be zany io tafo goavana be io dia ny filohan'ny repoblika manokana ary natolony ho ampiasaina amin'ity GMG ity mirefy 800 metatra toradrony ampianesio misy fototra 70 izy io a dia izay zany no ataon'ny faritra amin'izao fotoana izao. Anatin'ny fanomanana tanteraka ireo komity mpikarakara ivondrona ny tompony andraikitra ara-pinoana ireo manam-pahefana ireo sampandraraha maro samihafa izay voakasika amin'izao fanomanana ny GMG manda andian'ny fahafolo tanterahana eto Antsirabe ny 30 aogositra hatramin'ny 4 septambra izao. Dia izay indray asisy no mamarana ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao isaorana ary ankasitrahana fenotrahana ny fanaranao izany hatramin'ny farany isaorana ihany koa ireo teknisianina izay miara-misalah amin'ny fanatanterahana n'izao fampalalam-baovao izao veloma tompo gasy toko vavy.